Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alatsinainy 18 mey amin'ny enina ora maraina hatramin'ny talata 19 mey amin'ny enina ora maraina. Na tsy misy ary ny fampitandremana ho an'ny morontsirak'i Madagasikara dia entanina hatrany ny mpampiasa ny ranomasina mba ho mailo sy hitandrina hatrany ary hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotr'ireo tompon'andraikitra isan-tokony. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana malefaka. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Sambava. Hanonja be ny ranomasina, avo ny onja, 1,5 hatramin'ny roa metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorina malefaka indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Haavo ny onja, 1,5 hatramin'ny roa metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorina tandrifin-drahona. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana kosa ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavo ny onja, 1,5 hatramin'ny roa metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hanorina ny tandrifin-drahona. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Avo ny onja, roa hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra telo metatra indraindray noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Avo ny onja, roa hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra telo metatra indraindray. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Ankapohatra any amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavo ny onja, 1,5 hatramin'ny roa metatra. Hihena miandalana any amin'ny faran'ny fe-potoana ka hanodidina ny iray metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ny ranomasina. Haavo ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho folo kilometatra isan'ora. Ho tonona adin'ny-mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray metatra manakaiky ny tanjona Bobaomby, ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra kosa any an-kafa.